ni laf ni fengi palimen, ni al ni talata la sa teu di mati votat când si teniam ni la la nakad bauka ni mera mila sergent irei refa avnias, nu niezak izai naton ni avio am ni vni bataillon de securite ani primatur en mazuari venefa, te ulna en na izai aina un anjenzara tam ni fanindan, si fam nu na iti fara ni nu chacha, aji te lo afakusan bula karoin. Enna mianadan uchach izay ahitana vehivavy roa sy sarimbavy roa taorian'ny hetsika izay nataony avy ao amin'ny bataillon de sécurité any primature ho fikaroana ireo izay nahavandoza ka namono an'ny sergent randrianirina Jean Fidelis nialin'ny talata lasa teo. Nisy hetsika nataonay nanomboka tamin'ny lakamisial de jomahal ny jomahal ny lakamisial ray mitratra de ny zoma al dimy mitratra enina mianadazany totaly ka ny zavatra ataonay zany amin'izao dia manenjika an'ireo olon-dratsy manampy an'ireo rahalahinay mpitandro filaminana zay any amin'ny mosecu sy ireo rahalahinay polisy zay manao ny ainy tsy ho zavatra isan'andro isan'alina mitandrony zany filaminana zany eto. Raha tsy ahirina ny zavanseho dia maty noho ny tandrokanty sy teo amin'ny feny sy teo amin'ny lamosiny izay nivoaka teo amin'ny fony ny sergent Jean Fidelis. Teo anelanelan'ny ankadim-bahoaka sy anondrondra kely noseho ny fanafihana miaramila zay avy niasa ka nokapohina izy io nytombonantsy voatombokantsy eo amin'ny fotopeny dia voatombokantsy avy eo amin'ny lamosy mivoaka eo amin'ny fony. Maty io io sergent io namela manantena sy zanaka kamboky telo mianada. Ireo jolay izay tratra dia nanao ny aveu na ny aiky ny eloka izay nataony. Fantatra kosa fa mbola misy olona telo nokaroana amin'izao fotoana izao ka miaramila teo aloha ny iray. Misy olona mbola karoa olona telo dia andriamatoa angelo sy menavolo kely izay vadiny de misy an'andriamatoa hery izay ny komandy an'ireo basy io ny komandy mitady basy izay ny exa militaira io hery io tsy tononoko eto moa ny corps nanaovany servisy exa militaira izy efa libere ka tsaratsara amin'ny olona io raha vao mahafantatra fa ho tadiavina izy dia manatona tolobatana ampitandro filaminana fa soa velanay ho veromaina na ho latsaka fotsiny ny ranony mpiaramiasa aminay. Nampanany sarotra raha ny fantatra ny fanamborana ireo enina mianada izay tratra noho ny hetsika fanoerana samihafa izay nataonaizy ireo andrasana ny toy ny raharaha sy ny fikaroana izay mbola atao.